Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Aza matahotra, vetivety ireo tasio dia afaka, alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony, tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba-tanana ny vovon-tsavony S23. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, green and healthy home. Valombe fultona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy. Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao. Na mbola tsy nisoratra anarana azy, mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Ankafizin'ny biscuit potata eo ampanarahana ny le JT. Essaye vite les goûts potato et spicy. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Potata! Madula landava miaraka amin'ny lark. Cool. Lark savory L'art manolotra ho anao ny le JT. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Zoma 7 Desambra 2024 miarahaba tompolasy tompoko vavy tonga soa indray eto amin'ny le JT manasanao ampanajana anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany indreto avy ary ireo lohatenim-baovao. Ilaina vahaolana ny fomba fikirakirana ny tambazotra ny serasera hoy ny filoham-pirenena manoloana ny mpanao gazety Denis Avoloha. Tanjona ny isian'ny fifanarahana sy lalam-pifehezana satria efa mivoana amin'ny soatoavina malagasy ny zava-mitranga ao anatin'ireny tambazotra an-tserasera ireny. 10 andro aorian'ny fety no ahafahana mamaritra hoe ny tombo sady sy ny olona mitondra ny tsy mikaretina. Aorian'ny feptaona izany vao isy fanapahan-kevitra vaovao mety ho raisy ny fitondram-panjakana indray hoy ny filoham-pirenena. Isy ny tombana amin'ny 10 janoary izao. Anomboka ny alahady 9 janoary ny kanina 2024 ao Cameroun. Lalao 20 no andeha mivantana ao amin'ny Star Times. Anokatra ny lalao i Cameroun na Pampiatrano sy Burkina Faso mpiray vondrona aminy. Manamafy ny fampitandremana ny mponina manamorona ny renonano ny sisaony hatrany ny Abiba manoloana ny mety ho fiakaran'ny rano. Tokony ho samy mailo ny rehetra rehefa vanim-potoana fahavaratra. Rongony miisa 70 fototra milanja 50 kilao no saron'izandary tany amin'ny commune Ambanivohitra Ambohimangarovo. Isantarana ny fampahalalam-baovao ary ny Alaina. Nanosika-hevitra ny karakarana fikionan-doha sy ady hevitra lehibe mikasika ny tokony fiaraha-mijery sy fitantana ireo tambazotra an-tserasera ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Tanjona ny isian'ny fifanarahana sy lalàna fifehezana satria efa mivoana amin'ny soatoavina malagasy ny zava-mitranga any amin'ny tambazotra an-tserasera. Ny taona ireo mpanao gazety mba hitaizany vahoaka sy nanentana ny tsirairay mba ahifen'ny fitaovan-tserasera moderna toy ireny ny filoha. Tato-baovao Angela Lenandriamasy, Dolphe Rakotiniana. Miavery ny soatoavina malagasy no ny fahalalana na ny tsy fahaizany mifehy ny fahalalana indrindra fivoaran'ny teknôlôjia. Hoy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina androany natry ny lahateny tamin'ny fampirabana tratran'ny taona ny raha izy mivady tamin'ireo tompona orinasa tserasera sy ireo mpanao gazety. Saropady sy sarobidy nefa ny soatoavina malagasy fa ny fampitam-baovao sy filazana vaovao dia tena ilaina. Ny fanaratsiana sy fanasoketana dia mampizarazara malagasy. Antony nanoloran'ny filoha sosikevitra ny karakara fikionan-doha sy adihevitra lehibe mikasika ny tambazotra tserasera. Ametraka sy anao organisation isika sy fitsipika fifampifehezana eo anatin'izay fikirakirana ny réseaux sociaux izay satria le soatoavina malagasy very
za milaza aminareo ao anatiny tena tsy misy tsony no hoe fifanajana ao anatin'ny réseaux sociaux ary nifidirana any amin'ny vie privé an'ny olona dia anisany tena manimba atsika zany tsy faneho-kevitra fampitana vaovao intsony zany no atao any amin'ny réseaux sociaux nefa tokony fampitaizana tokony zavatra tsara no resantsika any amin'ny réseaux sociaux ka mikasika ny réseaux sociaux dia za ohatrany misosokevitra mihitsy satria lasany amina tsy fifampitaizana ny zavatra atao fa vao mankary mampidina any amin'ny zavatra ratsy ka ny zavatra sosokevitra dia ny hoe aloha andaotsika anao karazana colloque dia ametraka volavolan-dalàna à l'issue an'io fivirina io hoe ahoana ny tokony atao ary ny olona tokony andraikitra amin'ny réseaux sociaux matsy izay mamoaka vaovao na ny manatsara na ny manaratsy na tokony andraikitra tanteraka amin'izay vaovao avoaka tanjona nanany tsirairay kaonty fa tsy osika na fake ka ho tena tompony andraikitra amin'ny vaovao avoakany na ratsy na tsara ny tsirairay ho hiatrany ny filoha tokony hifampitaizany tsirairay ary manana andraikitra goavana amin'izany ny mpanao gazety amin'ny fanabeazana mba hananana olo-pirenena vanona antenana ampiovany toe-tsainy tsirairay ka hiaro ny sotoavana malagasy izany araka ny filohany rajoelina trano atomboka amin'ny taona 2024 ity ny fanoloran'ny fatson-drano mirefy 700 kilometatra eto Antananarivo vokatry ny famatsim-bola ho ataon'ny vondrona Europeanina amin'ny alalan'ny tetikasa Tana Water Free ho apetraka amin'ny herinandro kosa ny milina vaovao eny Andekaleka amahana ny olana amin'ny resaka famatsiana herinaratra. Entsitra ny filohan'ny Repoblika nilaza fa anjaran'ny mpitondra ny manao tatitra mangarahara mba tsy hiaina anaty ahiany olona fanampanazavana. Sady efa antitra no tsy mifanaraka amin'ny fitombon'ny mponina ny fototra fitrasa famokarana rano eto amintsika, any ka miteraka olana, tsy maharaka ihany koa ny famatsian-drano. Ho an'Antananarivo, manodidina ny 7 metatra toratelo eo ny rano vokarina. Mbola ambonin'izay nefa ny filana isan'andro 3 metatra toratelo. Amahany izay olan'izay, misy ny famatsim-bola ho ataon'ny vondrona Europeanina ho an'ny tetikasa Tana Water Free, miompana amin'ny fanoloana ireo fantsona rehetra eto Antananarivo izay mirefy 700 kilometatra. Dia aleo aloha marina lazaina an'izay no tenemoan'ny misy katompona andraikitra ho maro hoe anjarany mpitondra kosa manao ny mba transparent ao mpanao gazety. Transparent maro hoe zao ny zavatra misy dia zao ny zavatra andrasana amintsika. Fa tsy fisian'ny transparent izay dia lasa ao anatin'ny ahiany olona. Tokony afantarina eto Antananarivo be dia be zao ny zone rouge. Zone rouge dia hoe sady tsy misy rano maraina, tsy misy rano miariva. Misy ny zone orange, zany tsy misy rano tontolo andro, fa ny ariva ihany vao misy rano. Fa misy kosa mivaritra maitso, dia misy rano zany maraina mandrapandra ny andro. Miaiky ihany koa ny filoha fa tsy ampy ny famokarana herinaratra eto amintsika ka mahatonga ny fahatapahan-jiro izay mampikaikaika ny olona. Naneho ny ahiany tamin'ny nahamainy tao Andekaleka ihany koa nefa izy satria nisy nanatsofa ilay andrim-by. Tamin'ny taona 1770 tamin'ny andron'ny filoha Ratsiraka no nanaovana n'Andekaleka, milina 2 no nisy tamin'izany. Efa niampiray ny taona 2012 saingy nisy fahasimbana ka ho ametrahana milina hafa vaovao indray. Eto moa dia efa mitenana ho mpanao gazety sady fa andeha ho any Andekaleka amin'ny alatsinainy maro zao. Sarotra moa atao ohatra isika amin'ny hélicoptère dia aleo aloha tsy mandeha hélicoptère fa dia andeha inona moa zany dia andeha tomobila tsy tonga ny tomobila dia andeha misy hoe dressing zay zany ohatrany masinina mitondra ny mpiasa any dia mandeha eo amin'ny 30 km/h. Zao zany tsika dia raha nieritreretra ny 4e groupe ilay tany Andekaleka dia tsy andeha ilay 4e groupe satria groupe ho maty. Dia ale amelona ny 2e groupe ilay zany tsika zao. Dia anavatra ny piesy vaovao ilay zany amelona ny 3e groupe dia tsy vita vitivitika zany. Fa ny raha zany amin'ny tao dia vita ilay 3 groupe au lieu de 4e groupe no zavatra natao. Efa mila fanavaozana ihany koa ny fampitomboana famokarana rano ao Mandroseza
antony nananganana tobo vaovao 7 metatra toratelo izay hotokanana amin'ny herinandro avy iny. Araka ny fampitam-baovao avy amin'ny jirama iverina tsikelikely ny famatsiana herinaratra ny faran'ny herinandro, ny fahasimbana sy fahamaizan'ny fitaovana mpamokatra no antony lehibe nahatonga ny fahatapahana, fa eo ihany koa ny tsy fahatongavan-tsaina hanolo ireo fitaovana efa tranainy mbola ampiasana. Anatin'ny fikojakojana sy fahamana ny olana ny jirama ka efa iverina hiasa ny tompona andekaleka, miara-miasa amin'ny sehatra tsy miankina ihany koa ny jirama any amin'ny faritra amin'ny famokarana herinaratra. Nanamarika ny vaninandro fety ny fahatapahan-jiro lavareny nampitahany Besinimaro maro ny songadina tao amin'ny tambazotra an-tserasera tao. Iverina iodina andekaleka hoy ny fampitam-baovao avy amin'ny jirama ny faran'ny herinandro izao. Tao aorian'ireny vonana niseho teny an-toerana ireny. Tao anatin'ny 2 volana, fatson-drano lehibe 2 sy turbine no simba. May ny vatam-panova herinaratra lehibe. Tsy ampy 70 megawatt ny herinaratra ho an'ny tambazotra iraisana Antananarivo. Tsy fanahiniana ho izy ireo saingy misy ny fahatarana sy fitavozavozana. Foto-drafitrasa efa tamin'ny taona 2007 ireo mbola avadibadika hiasa ao ireo ankehitriny. Nametrahana fitaovana vaovao mpanova herinaratra any an-toerana, ampifandraisina amin'ireo roa fatranainy, voatery nosoloina ireo taribian-jiro may. Aorian'izao fanamboarana izao, ambahan'ny jirama fa hitombo ny vokatra ho an'ny tambazotra iraisana Antananarivo, 10 megawatt ny tsy fahampiana teo aloha rehefa amin'ny atoandro, ary 30 megawatt amin'ny hariva, fotoana mandany herinaratra be indrindra. Hojerena akaiky koa ny foto-drafitrasa ananan'ny orinasa ao Mandraka, Antelomita ary any Ambohimanambola, isorohan'ny Tranganiseho hiatran'ny Tatitra, ho an'ny Toliara, Fianarantsoa sy Vangaindrano, miara-miasa amin'ny orinasa tsy miankina ny jirama amin'ny famokarana herinaratra. Milina iray amin'ireo 3 lehibe mpamokatra herinaratra an'ny orinasa Enelec no simba, ary milina 2 hafa an'ny orinasa HFF ao Vangaindrano. Iverina hiasa amin'ny faran'ny herinandro ity ihany koa ireo milina ireo araka ny fampitam-baovao. Namaly ny fanasan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ny fifampiarabana sy firarian-tsoa nahatratra ny taona vaovao ny filoha tale jeneral'ny vondrona Dreaming na ABC la 7 amin'ny mahampandrara azy sy amin'ny mahampanara-baovao ara-politika azy dia ireo resaka manodidina ny fandraharana sy fifidianana no isan'ny nanamarika azy. Nankasitrahan-drato eo ny faneken'ny filoha sahady ny tokony anampiana ireo orinasa an-tserasera malona ny ady amin'ny Covid-19 fanampavaovao. Miaino ny mpanao gazety sy tompona aino amanjery ny filoham-pirenena hoy ny filoha tale jeneral'ny vondrona Dreaming ABC la 7 Andry Rajoelina androany. Nekeny filoha Andry Rajoelina ny etaetany ro aino amanjery ny anampiana azy ireo tamin'ny fanomezan-tany nanetrehany ady amin'ny Covid dia tsy maintsy nandefasany ro aino amanjery rehetra ny vaovao sy fanentanana ary fizotry ny ady na réquisition. Amin'ny mampandrara ny PDG Andry Rajoelina dia nankasitrahany koa ny nanitsidian'ny tompona orinasa an-tserasera iray sady mpandrara ny olana mikasika ny famerana amin'ny vola entina mivoaka ivela Madagasikara. Ny voaleo tena aloha dia nisorana filoham-pirenena tamin'ny fanasana amin'ity fampiara-panatratry ny taona ety nampatanjakana voaloha ity ary isika moa mamaly ny fanasany ray aman-dreny satria sy ray aman-dreny atao amin'ny firenena. Manaraka izany tsikaritra voalohany dia mihaino ny filoham-pirenena nisy resaka maromaro moa lahadinika teo na teleferika na jirama be da be izy teo fa atao anatin'izany ihany koa ny ataoko hoe karazana mpandrara ohatranay zany indrindrindra ny teo amin'ny lafin'ny fanampiana zany tamin'ny resaka réquisition dia fandraisiny moa iny hodiniana fa efa zava-dehibe zay. Nisy ihany koa fangatahany mpandrara anankiray teo ny resaka vola entina mivoaka ho an'ny mpiantsena any Chine. Zay aloha anisany ao anatiny mihitsiny miserasera amin'ny Chine zany amin'ny fanafarana entana na conteneur na entana tsotra dia zava-dehibe mihitsy ny fangatahana teo hoe tokony nafoanana na amboarina na hosokajiana ny mety karazan'olona mahazo an'ilay hoe ampiakarana le vola azo entina mivoaka zany satria raha $10,000 tokotra moa ny azo entina mivoaka mety frais de conteneur fotsiny zay dia tsy mahazo entina akory ianao dia efa zava-dehibe mihitsy zay. Mpanara-baovao politika ihany koa ny filoha tale jeneral'ny vondrona Dreaming ABC la 7 ka liana sy afa-po tamin'ny fanomezany tokony omeny filoham-pirenena momba ny fizotry ny fifidianana ho avy. Anisany nanamarika fahatelo ihany koa ny tenen'ny filoham-pirenena teo ny hoe compétition ny filatsahana Covid zany en 2023
dia izy koa moa ny teny hoe afaka milatsaka zay milatsaka fa ny angatanay koa zany hoe tokony afaka milatsaka zay milatsaka araka ny tenenina dia tokony tsy misy ny sakatsakana ao an'izaniza zany a milohan'ny fifidianana tsy misy ny fanenjehana ao an'izaniza milohan'ny fifidianana zany fa ohatr'izay izy ny tenenina teo zany dia mba ho ajaina zay zavatra novalian'ny filoam-pirenena Andry Rajoelina rahateo ny fanakianana ataon'ireo mpanao politika momba ny fangaraharahan'ny CENI izay ahitana solotena ny kolafikerin'ny asa maro mifandraika amin'ny fifidianana izay mety ho avy amin'ny mpanohitra na mpanohana ny fitondrana raha foto-kevitra ara-politika saingy mijanona ho tsy miandany amin'ny asa izay antsoroany. Anisan'ny songadina ato anatin'ny aktuny vaovaon'ny fahasalamana ny fanatanjahantena ary ireo maresaka any ivelany. Amin'ny 10 janoary no fotoana anaovana tombana ny fianakin'ny Covid-19 raha ny fanazavan'ny filoham-pirenena 10 andro aorian'ny fety no ahafahana mamaritra hoe ny tombo sa tsy ny olona mitondra ny tsy mikaretina. Aorian'ny feptaona io izany vao isy fanapahan-kevitra vaovao mety ho raisy ny fitondram-panjakana indray. Na izany aza, isan'ny ezaka tsy maintsy rosoana aloha ny fampianana ny sidina miditra eto Madagasikara iarovana ny vahoaka malagasy. Ny andindin'izay tanteriny miarosorojoravaka sy Dolphe Rakotiniaina. Mandeha aingana ny fifindran'ny Covid amin'izao iainantsika izao. Betsaka ny olona voa nanomboka ny tapatapaky ny volana Desambra hatramin'ny farany taona 2024 raha ny fanamariana nataon'ny filoha Andry Rajoelina nandritra ny firesahan'ny lafin'ny fahasalamana eto Madagasikara. Feptaona nomeny amin'ny 10 janoary. 10 andro aorian'ny fety anaovana tombana ny fianakin'ny Covid. Ao anatin'izay fotoana izay ihany koa nefa no tokony hanapahana ny roa mpifindran'ny valanaretina. Antony nanemorana ny fidiran'ny mpianatra ho amin'ny 17 janoary araka ny fanazavan'ny filoha hatrany. Dia hotsika miresaka amin'ny resaka hoe hiditra confinement ve sa ahoana. Raha statistika dia mandrapatonga ny le 10 io no tena déterminant ho antsika eto Madagasikara. Satria après ny fety zany dia na io tonga dia miakatra be na io midina. Dia raha midina io après le 10 dia bonne nouvelle ho antsika eto Madagasikara. Zay ny antsony nanemorana ny rentrée scolaire sy ny rentrée universitaire mba atao le 17 janvier. Satria amin'izao fitrangan'ny valanaretina zao dia ny ankizy no tena mora contaminé mamindra amin'ny lehibe ary ny ankizy dia asymptomatique fa tonga dia mamindra aingana amin'ny lehibe. Dia zay zany hoe aloha tsy mianatra mihitsy aloha ny ankizy dia à partir le 10 antsika dia ho hitantsika io ny hoe feniveny hôpitaly fa hatreto aloha hatramin'ny alarobia teo dia sorana n'Andriamanitra fa manana tendance midina na dia betsaka ny contamination dia manana tendance midina mihoatra ny tamin'ny herinandro farany tamin'ny farantaona teo. Ao anatin'ny fenitry ny tolotra ara-pahasalamana ny fandraisana tanana ny marary hoy ny filoha noho izany ho apetraka tsy ho ela ny sehatra ahafahan'ny marary mitaraina raha toa ka misy tsy mombana noho ny resaka kolikoly izay fandraisana tanana ny marary eny amin'ny tobim-pahasalamana izay. Raha misy olona mandray vola dia tokony misy service de doléance ataon'ny présidence fa mety hanokatra tambazotra manokana mihitsy ngamba ahafahana mijery aingana an'ireny olona ireny. Hitanareo angamba ny farany misy mpitandro ny filaminana na misy olona izay manara ohatra milaza aminareo fa tonga dia destituena tsy ho gendarme intsony tsy ho police intsony no nitratra amin'ny fanaovana kolikoly sy ny zavatra maro samihafa. Tsy mora zany satria mbola misy mbola betsaka fa ny fahatsapana fa misy niezaka sy ny fanasaziana izay manao an'izay izay zava-dehibe. Fepetra ho raisina nambarany Andry Rajoelina ny ezaka atao amin'ny fampihenana ny sidina miditra eto Madagasikara iarovana sy ho tombontsoa ny vahoaka malagasy. Tao anatin'ny herinandro maromaro izay arivo mahery foana ny marariny Covid-19 voarakitra ho an'ny teto Madagasikara. Mbola ny asasa-manilan'ny mponina hatreto no manao-tandrevaka amin'ny fampanajana ny fepetra. Ady raisina nefa no atao ka tokony hanao tantsolika amin'ny fisoroana ny fianakin'ny valanaretina ny tsirairay araka ny fanazavana voaran'irina Fanisoa sy Kasambola manana. Fampanajana ny fepetra sakana no tokony atao vaindondra raha ireo olon-tsotra sendranay ny maraina teo. Olana eto amintsika mantsy ny tsy finoana ny fisian'ilay valanaretina sy ny vokadra tsy aterany. Ao ihany koa anefa
ireo mahafantatra saingy minitsy miraratsotra izao iaraha mizaka avy eo ny fepetra enjana toy ny fihiboana tokony fampitsinjo ny rehetra raha tiana ny isoroka izany hoy ny fanazavana tena mila fitandremana be mihitsy zao amin'izao fa le olona koa nerineny mafilo be fa raha za mihitsy aloha fanjakana dia tereko ataoko mahita mihitsy efa tenenina foana hoe mba manaova aritava arorona moa ary vavaorona tsy mety manao le olona dia avy eo rehefa dia metsiny le fanjakana nefa le fanjakana mba fa mety efa mba manao zay azony atao ihany fa le tsika malagasy mihitsy ny akabetsahantsika dia mafilo tsy azo tenenina tandrovatena dia tokony samy mitandra ny olona fa tsy andro saziana tsy mahafaty manao ary vavaorona manasatanana savony fa dia tsy mety rehefa mba mandeha ny lalana dia mba mandeha tsy dia mandeha za raha mandeha ny atsena tsy mandeha ny tera be olona fanisika fa le ny malaladalaka ireny no alehako satria za fa olona efa lehibe taona dia atahorako satria za fa vota amin'ny avril roa tokom-bolana tany amin'ny hôpitaly fa saika kadavra raha tsy ninona CVO anjarany tsirairay ny miaritehina manoloana ny valana retina tokony hanantona mpitsabo avy hatrany kosa raha vantany vao mare hafahafa na mampiseho tranga mitovy amin'ny covid-19 ny olona iray manao tantsoroka amin'ny fitsaboana ity valana retina ity amin'ireo mpiasan'ny fahasalamana ihany koa ny mpitsabo nentim-paharazana adiraisana no atao ka fitsinjovana ny rehetra ny tanjona raha ny fanazavana mbola voasoritra retina fotsiny ara dia aleo miompy satria raha miainga amin'ny soritra retintsika dia mbola azo lazaina fa mbola azo tsara atao miady aminy fa rehefa manomboka vady forme modérie makany amin'ny forme grave dia anisan'ny zavatra sarotra amin'ny firesaka coronavirus ity io koa dia efa mipetraka amin'ny politika amin'ny ankapobeny eto amin'ny firenena dia ny fanaovana vaccine maimay foana ary eo ihany koa ny fanajana ny geste barrière dia ny anankiray zany ny zavatra lehibe apetraka ihany koa dia ny afatra lehibe apetraka androany dia ny resaka fampiakarana ny anticorps zany dia azo avy amin'ny torimaso sy ny sakafo ary amin'ny filaminan-tsaina zay zavatra zay zany tokony ampahafantarina ny rehetrarehetra ao anatin'izay rehetrarehetra zay ary ny tena marefo tsy tokony voky ny trano hatreto aloha tsy mbola hita soritra mazava ny tena fanaraha-maso ny fampanajana ny fepetrahan-kalamanjana efa fandre matetika ihany ny sazy ho an'ireo tsy manao arivava saingy toa fepetra mandalo ihany izany ny ansasa manila ny olona mivezivezy aza mbola mandeha amin'izao saika miabo hatrany ny salanisa mirakitra ireo marary atao anatin'ny herinandro maromaro izay andrasany indray ny fivoaran'izany amin'ny antotanisa izay ivoaka raha ampitso nahazo vaksiny Pfizer miisa efatra tsy mahery indray isika tamin'ny alalan'ny rafitra COVAX sy ny UNICEF no natongavana ity fanampina vaksiny hiadina amin'ny COVID-19 avy amin'ny fitondrana Amerikana ity. Anampy ireo karazana vaksiny fanefitry ny coronavirus hafa efa tonga sy ampiasana eto amintsika izany. Fanampy vaovao tateriny Angelina Andriamasy Kasambola Manana. Nanome vaksiny Pfizer fanampiny hiadina amin'ny COVID-19 misy 504 ho an'i Madagasikara indray États-Unis. Omaly ny tonga teto Madagasikara tamin'ny alalan'ny UNICEF ireo fanindromana ilaina amin'ireo vaksiny ireo. Vaksiny Pfizer azo antoka sy vita sedra no tonga eto Madagasikara omaly tamin'ny alalan'ny rafitra COVAX. Ireo vaksiny ireo dia tafiditra anatin'ny ezaka ataon'ny fitondrana flu Biden ampitombona aingana nisan'ireo vita vaksiny sy ampitsara nyity valana retina ity maneran-tany. Hatramin'izao États-Unis dia nizara vaksiny COVID-19 mihoatra ny 570 tapitrisa manerana izao tontolo izao ary mpanome vaksiny maro indrindra raha ho Madagasikara manokana tamin'ny alalan'ny fanomezana vaksiny mihoatra ny 2,7 tapitrisa izay ahitana vaksiny Johnson & Johnson ny 9 Desambra misa 3 hetsy mahery kely manodidina ny 4 hetsy Pfizer tamin'ny 20 Novambra 3 hetsy mahery kely ihany koa ny Johnson & Johnson tamin'ny 20 Oktobra ary 2,3 hetsy Johnson & Johnson tamin'ny 17 Jolay. Anampy ireo karazana vaksiny hafa fanefitry ny coronavirus izay efa misy ampiasaina eto amintsika ireo. Marihana fa toerana 12 no anaova vaksiny Pfizer araka ny volaza misy tena fahasalamam-bahoaka ho aneto Antananarivo.
Any ivelany tsy mitsaha mitombo ny antontanisandreo olona voan'ny coronavirus andian'ny fahadimy any Europe anarivony eo ny tranga isan'andro amina firenena maro. Miamena kosa izany any Afrika Atsimo manomboka mivoaka amin'ny andian'ny faefatra izy ireo satria efa nalana ny tsy fahafahana mivezivezy amin'ny alina fa mbola mitoetra kosa ny tsy maintsy anaovana arivavaorona indrindra eny amin'ny toerana be olona fanamboavao. Tome folona toy izao ny tora-pasika kapa ao Afrika Atsimo. Mafana ny andro ka mivoaka sy miaina toy andavanandro monjy ranomasina ny mponina. Tsy tsapan'ireo afrikanina tatsimo mihitsy hoe nahoana izao tontolo izao no hiboka. Je pense qu'on s'en tire mieux que les pays qui nous ferment les portes et qui nous empêchent d'aller chez eux. Je crois que c'est parce que nous sommes un pays en développement. C'est pour cela qu'ils nous ont mis sur la liste rouge. Si on était les États-Unis, ça n'arriverait pas. Tany Afrika Atsimo nefa nahitana voalohany variant Omicron ary mbola mitoy ny fikarohany momba izany. Ato amin'ity laboratoire Durban ity no nadihadina ny 2 karazana coronavirus aty Afrika. Tsy dia mampanana-sarotra kokoa no karazana variant hita amin'ny eran-tany ny variant Omicron Afrika Atsimo raha ny vokatry ny fitiliana navoakan'ireo siantifika afrikanina tatsimo. Ce variant peut toujours rendre très malade et peut même être mortel. Mais pour ceux qui ont une immunité, qu'elle provienne de la vaccination ou d'infections précédentes, le risque de tomber très malade est vraiment bas. Tsy mbola nahafen'ny hôpitaly Afrika Atsimo mihitsy ny variant Omicron. Ireo manam-pahaizana sy ny vahoaka raha teo dia mihevitra fa efa tafapetraka ny hery fiarovana iombonana taorian'ny onjana coronavirus teo aloha. Napetraka ihany koa ny drafitra ara-pahasalamana matipaika ka tsy mbola nihevitra ny ampihiboka ny vahoaka ny mpitondra. 720 tonga taona no mivita vaksiny hatreto. L'Afrique du Sud a surmonté rapidement sa 4e vague de Covid. Mais l'exemple sud-africain n'est pas forcément applicable au reste du monde, car la population est différente. Elle est plutôt plus jeune que la population européenne ou américaine. Elle est aussi bien immunisée. Et surtout, nous sommes ici au cœur de l'été austral. Les températures sont bien plus élevées qu'en Europe ou aux États-Unis. Anomboka ny alahady 7 janoary 2024 izao ny kanina 2024 fiadiana ho tompon-dakan'ny Afrika nahazo alahana ampiaina mivantana izany eto Madagasikara sy aty Afrika ny Star Times. Lalao 20 no andeha amin'ireo fahitalavitra ara-panatanjahantena, ny 20 amin'ireo kosa no andeha manokana amin'ny Gastar arahana fandarana manokana iresahana baolina kitra. I Cameroun sy Burkina Faso no anokatra ity lalao ity. Ao Cameroun no ataony fiadina ny tompon-dakan'ny Afrika amin'ny taranja baolina kitra na ny CAN 2021 anomboka ny 7 janoary ary farana ny 9 febroary izao. I Cameroun na mpampiatrano sy Burkina Faso iray vondrona aminy no isantatra ny lalao. Ho fanomezana fahafampony mpankafy baolina kitra nanao ny fomba rehetra ahafahana mampiaina mivantana ny lalao rehetra ny Star Times araka ny tompon'andraikitra. Lalao 20 no andeha mivantana amin'ny Star Times ary 20 kosa dia andeha amin'ny Gasistar amin'ny fiteny malagasy ray manontolo. Io fandarana amin'ny Gasistar andefasana ny CAN io dia arahana fandarana anankiray antsoina hoe les experts izay iarahana amin'ny Maître Roro Serge Rassanda sy Mirado Rakotoary Malala. Io fandarana io dia natokana indrindra ho an'ny mpitsy baolina kitra malagasy sy ireo izay maniry ny jery ny CAN amin'ny fiteny malagasy. Andian'ny 17 ny CAN 2021 tsy tontosany taondasa noho ny krizy ara-pahasalamana. I Algérie no nibata fandresena tamin'ny CAN 2019 fotoana nandraisan'ny Madagasikara ny akarana hatrany amin'ny ampahefadalana. Natao miray ny tolotra ahafahana mijery ireo lalao ireo. Mizaka hatrany Star Times manatsara ny vokatra eo aminy ary mitazona ny vidin'ny bouquet sy ny décoderany izay 45,000 ariary izy ho Antananarivo efa misy abonnement ray volana ary 60,000 ariary kosa ho an'ny any amin'ny faritany rehetra sy ny Antananarivo efa misy bouquet ray volana mamaim-poana. Ho an'ireo izay efa nanjifa Star Times kosa dia ny CAN dia azo hita manomboka amin'ny bouquet farany ambany 22,000 ariary ary hita ihany koa ao amin'ny application Star Times One manomboka amin'ny vidiny 210 ariary. Fandroany izao i Cameroun no mandray ny CAN.
tamin'ny taona 2017 ny voalohany. Kianja lehibe 7 ao an-toerana no nomanina andray ireo lalao ireo. Firenena 420 no mandray anjara amin'ity CAN nandian'ny 17 ity. Efa nanao fanambarana ho an'ny loza manambana teny amin'ny fahatrisy isaony ampita tafika ny apipa tamin'ny fiandohan'ity herinandro ity. Tafiakatra ny ohatran'ny refin'ny ara-dalàna ny renirano ka nahatonga azy ireo ampitandrina ny mponina teny amin'ny manodidina. Efa niverina nefa izany ary mbola tsy misy ahina ny mety ho fiakaran'ny rano aloha hatreto. Na izany aza tokony samy omaino rehetra amin'izao vanim-potoana ny fahavaratra izao araka ny vaovao voarain'ny Irina Fanisoa Doda Rajarinjato. Efa tafiditra anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra isika izao. Efa niotra ny refy tokony ho izy ny renirano nisy isaony ampita tafika eto amin'ny fiandohan'ny herinandro teo. Nanao filazana manambana sy nametraka fanairana amin'ny loko mavo ho an'ny mponina teny manodidina ny teo anivon'ny apipa eto amin'ny 4 janoary lasa teo. Efa nidina ho amin'ny refy ny atoniny ihany koa ny rano amin'izao saingy tokony ho malina trano ny rehetra ho fisorohana ny loza. Filazana loza manambana mavo nalefanay tamin'izay satria tratra zany ny refy fanairana raha oharitsika amin'ny cube isisaony ampita tafika. Ny refy fanairana anay moa zany 2,50 m zay no mametra an'ilay loko mavo dia efa niotra 2,65 m zany izy tamin'io. Amin'izao tsika amin'ny teny zao efa nidina zany le izy teo sisaony ampita tafika zany raha amin'izao zany izy efa tafidina 0,80 mity. Zany akory tsy milaza hoe midina izy dia tokony ahoana fa mila mailo foana zany tsika satria efa tafiditra ao anatin'ny fahavaratra zany tsika, mila mailo foana tsika ny mety ho fiakaran'ny renirano zany. Nandalo krizin-drano isika tamin'ity taona ity. Hatramin'izao aza mbola marobe ireo tsy voavatsy ny jirama rano ara-dalàna. Tokony ho fanararaotra ny rotsakorana tahaka izao amenona ny tobin-dranony tsy azo mpaniry izay mamatsy an'Antananarivo manontolo ho iatran'ny teo anivon'ny apipa. Ho anay manokana, ho an'ny apipa manokana aloha zany le tsy azo mpaniry io zany io zany tena hoe ilaina zany le rotsakorana betsaka any tsy azo mpaniry ahafahantsika zany miaina amina taona anankiray zany aloha satria io tsy azo mpaniry io zany no hoe barazy anankiray ahafahantsika miaina. Hatreto aloha tsy mbola misy ahina ny fiakaran'ny rano amin'ireo renirano telo dia ikopa sy imamba ary sisaony araka ny fanazavana. Na izany aza miomana amin'ny fandraisana izay mety ho fiakaran'ny rano mandritry ny taom-pahavaratra sy ny fiovaovan'ny toetrandro hatrany izy ireo. Rongony miisa 70 fototra milanja 50 kilao no sarin'ny zandary tany amin'ny commune ambanivohitra Ambohimanga Rova. Ny ainga avy amin'ny fampitam-baovaon'olona tsara sitrapo no nahatratrarana ireo zava-mahadomelina ireo. Nahitam-boka ny hetsiky ny tanamaro ny fandriam-pahalemana, vokatry ny fahatokisana sy ny fiara-miasan'ny vahoaka sy ny zandarmariam-pirenena. Mitatra ny vaovao mahakasika izay miaro sorojy ravaka sy kasambola manana. Nidina ifotony avy hatrany ny zandarmy miisa 4 tamin'ny talata 4 janoary teo. Notarian'ny komanda ny toparitry ny zandarmaria nasionaly Ambohimanga Rova rehefa naray fampitam-baovao avy amin'olona tsara sitrapo. Natao ny fisavana trano ka tratra tamin'izany ny rongony efa maina. Nisy ihany koa ny fitsiriana ny saha manodidina ilay toerana ary tamin'ny alalan'izay no nahitana volo rongony. Ankoatra ny rongony hafa mbola namainina tamina trano iray. Olona iray no voasambotra rehefa voaroroy ho mpamboly rongony tao Imanja, commune ambanivohitra Ambohimanga Rova, distrika Antananarivo Avaratrano. Anton'izay ny fahatratrarana rongony miisa 70 fototra milanja 50 kilao tamina saha iray. Izy io dia avy amin'ny fiara-miasa amin'ny vahoaka ihany amin'ny fanomezam-baovao ny zandarmeria izay isorana an'izy ireo dia matoa manome fitokisana ny zandarmeria no nazahoana izao vokatra izao dia rongony no volena ao anatina trano. Dia misy toerana anankiray koa misy trano anankiray fanamainana fotsiny an'ilay rongony dia tratra tao daholo izay zavatra izay tao anatoriana fidinana natao tany fotony. Nahitam-boka ny hetsiky ny tanamaro ny fandriam-pahalemana vokatry ny fahatokisana sy ny fiara-miasan'ny vahoaka sy ny zandarmaria. Manana ny lazany eo amin'ny sehatry ny fizahantany raha teo Ambohimanga Rova
amin'ny matoerana manatantara azy ka entitra ny manam-pahefana eny an-toerana mampitandrina izay mikasa hanao asa ratsy mba tsy handoto endrika ny tanàna. Asa ivanao masy ity Ambohimanga ity dia anisan'ny vohitra manatantara ka dia izao tontolo izao mihitsy ny tonga ety dikan'izay aleo mba tantara tsara no apetrakintsika ho an'Ambohimanga fa ianareo izay mbola mieritreritra ny anao ratsy sy anao izay zavatra rehetra mandika ny lalàna dia tadidio tsara fa tsy ho avelan'ny fokon'olona ianareo rehefa tsy hitanay mivantana fa tsy maintsy ho hitanay ianareo. Niaiky ny elony ilay lehilahy tratra ary natolotra ny fampanohavana. Isan'ny fepetra noraisina ihany koa ny fanogotana ireo rongony mbola mitsiry narahana fandorana izany aorian'ny fanajiajiana rehetra. Mitaky hatrany fametrahana ny fitondrana sivily ny mponina ao Soudan, raikitra ny fifandonana teo amin'izy ireo sy ny tafika izay tompom-pahefana ankehitriny any an-toerana. Olona telo no lavo nandritra izany araka ny tadidr'ireo mpitsabo. Mandina ny telonjato eo kosa ireo naratra mafy. Vao ny 2 janoary lasa teo no nametra-pialana ny Prime Ministra sivily nanambara fa efa nanao izay ho afany tamin'ny fanavotan'ny firenena saingy tsy izay no mitranga. Fanampanazavana. Tsy nanakana ny vahoaka Soudanais hanao ny fitakian'ny famoahana ny tafika teny an'arabe tao Soudan anarivony izy ireo no niara-ny komy tao Khartoum sy tany amin'ireo tanan-dehibe hitaky ny fialan'ny fitondrana miaramila ary nitaky ny fametrahana ny fitondrana sivily. Olona telo no lavo nandritra ny fifandonana araka ny fanambaran'ireo mpitsabo. Tifitra avy amin'ireo miaramila avokoa no nahazo ireo olona ireo. Voateo amin'ny lohany ny fitombenany ary voteo amin'ny tratrany tamin'ny bala tena iziny iray. Nampiasa bala tena iziny tafika, teo ihany koa ny bala fingotra ary bomba mandatsa-dranomaso. Naharatra olona 300 mahery izy ireo. Hiazo ny lampam-panjakana ireo mpikomy tao Khartoum, manamparitaka azy ireo amin'ny alalan'ny tifitra kosa ny tafika. Notapahana avokoa, tsy nahazo nandehanan'ny fiara ny lalana rehetra manodidina ny toerana nisian'ny hetsika. Ny hira, ny lanja sora-baventy misy ny san'ireo rehetra maty nandritra ny fanonganam-panjakana ny vahoaka. Nanomboka ny 20 Oktobra 2024 ny fanonganam-panjakana notarian'ny lehiben'ny tafika. Nanongana ny tetezamita, nanjaka nandritra ny 2 taona taorian'ny fialan'ny filoham-pirenena teo aloha, ny tantana ny firenena nandritra ny 30 taona. Napetraka tamin'ny toeran'ny Prime Ministra sivily iray volana taorian'io, saingy nametra-pialana ny 2 janoary teo. Manodidina ny 50 ireo olona maty nandritra izay fotoana izay, vokatry ny fifandonana eo amin'ny tafika sy ny sivily. Miaenjana hatrany ny toedrarà ao Kazakhstan mahakasika ilay fiakaran'ny vidina entona nanomboka tamin'ny fiandohan'ny herinandro teo. Nahitana fifandonan'ireo mpanao fihetsiketsehana sy ny mpitandro ny filaminana hatrany tany an-toerana nandritra ity herinandro ity. Tsy voafian'ny filoha intsony ny hetsika ka niantso fanampiana avy ao Russia izy nanomboka omaly. Tsy voafehin'ny filoha intsony ny hetsiky ny mponina tao Kazakhstan mahakasika ny fiakaran'ny vidin'ny entona izay efa nanomboka tamin'ny fiandohan'ny herinandro teo. Efa nankatoavina nefa ny fitazonana ny vidin'ny entona. Efa nametra-pialana ihany koa ny Prime Ministra tany an-toerana kanefa tsy nampisava ny hetsika izany. Nangataka fanampiana tamin'ny Russia ny filoham-pirenena mba hifehezana ny korotana ao amin'ny fireneny. Nanjary nivadika ho ady amin'ny fampiororoana ity raharaha ity. Ampolon'ireo mpanao fihetsiketsehana no omaly sy voatifitry ny mpitandro ny filaminana hatramin'ny omaly. Mahery ny arivo ihany koa ireo olona naratra nandritra ny fifandonana teo amin'ny rotonta. Efa ho 700 mahery amin'ireo no nahiditra hopitaly ka ny 12 amin'izao mbola atao andro maso ny fahasalamany. Manodidina ny 2,000 teo eo ihany koa no voasambotra tao Kazakhstan renivohitra araka ny nambaran'ny ministra lefitra. Miaenjana hatrany ny tady. Ahitana taratry ny hetsika avokoa ny eny an-dalambe rehetra, ao ny ramandrika, eo ihany koa ny trano sy fiara may, fa indrindra ireo tsenam-barotra sy foto-drafitra saiombonana sy mba tanteraka. Nanomboka omaly no tonga tany an-toerana ny tafika avy any Russia, ary mbola anamafy ny fanoherana ny hetsika ihany koa ny avy ao Bielorussia araka ny nambarany. Izao isika dia naraka ny vinany metotoetry ny andro any rampitso sabotsy 20 Desambra 2024.
Anorana any Sava sy Diana ho an'ny rahampitso 2 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 4 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho toy izay koa ny toetry ny andro amin'ny faritra Boeny, Sofia sy ny faritra Melaky raha ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Betsiboka 3 degré Celsius ny maripana ambony indrindra vao vinavina, 4 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Anorana hatrany ihany koa any amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjirofo sy ny faritra Atsinanana, 3 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Isy ihany koa ny orana ho an'ny faritra Bongolava, Analamanga, Itasy sy ny faritra Vakinakaratra, 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 40 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ho toy izay koa ny toetry ny andro any faritra Amoron'Mania, Matsiatra Ambony, Iorombe, ny faritra Vatovavy, ny faritra Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 17 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Ary farany ho an'ny faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Androy sy ny faritra Anosy, ifandimby ny rahona sy ny masoandro, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius kosa ny maripana ambany indrindra. Mifaranatra tompoko klasy tompoko vavy ny logité tamin'ity alina ity, isaorana ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Mandrapitafa indray ary tompoko klasy tompoko vavy. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Glisse. Découvrez les nouveaux soins capillaires adaptés à vos besoins. La qualité professionnelle pour vous. Schwarzkopf. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, green and healthy home. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Aza matahotra, vetivety ireo tasy ireo dia afaka. Alona fotsiny, tsy mila mikosika be intsony. Tena mora madio ny lamba, manitra sady tsy manimba tanana amin'ny vovon-tsavony S23. Valombe folo taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy. Manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao. Na mbola tsy nisoratra anarana azy, mitondra kara-panondro, tongava va tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Biscuit Potata nanolotra anao teo ny le JT. Essaye vite les goûts potato et spicy. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Potata! Maduo lalandava miaraka amin'ny lard. Cool. Lard Lard manolotra ho anao ny le JT